Dia mifaly ny foko a, ary ny hirako ny hiderako Azy. Aleloia! Dia aza adino ry havana fa rahampitso amin'ny sivy alina, rahampitso sabotsy amin'ny sivy alina no hanatanterahantsika an'ilay alim-bavaka fiderana ranoray fotsiny a, entintsika hiderana an'Andriamanitra taorianan'iny hetsika Gilgala fito andro izay nataontsika iny. Maro tamintsika no nandray fahasoavana, nandray valim-bavaka. Ary isaorana anareo fa efa tonga daholo ny vidéo anareo a. Entintsika alefantsika hiderantsika an'Andriamanitra, hanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra ao anatin'izany alim-bavaka izany rahampitso. Raha mbola misy amintsika mbola tsy nandefa nefa terem-panahy, raha tsapanao mihitsy ianao hoe nandray fahasoavana ianao tao aorianan'ireny hetsika izay nataontsika ireny dia hanome voninahitra an'Andriamanitra isika tao anatin'izao alim-bavaka izao. Ka rahampitso manomboka amin'ny sivy alina dia alim-bavaka fiderana fotsiny an, dia hanatanterahantsika an'izany voadintsika teo anatrehan'Andriamanitra hoe raha nangataka izay Andriamanitra nenoinao ary dia nomenao ny Valim-bavaka, ny fitahiana, nosokafanao ny lalana, dia mba tonga koa izay hitondra fehezam-boninkazo. Ny ilain'Andriamanitra amintsika dia tsika midera Azy fotsiny, hitonga hitonga hitondra fankasitrahana dia fiderana eo anatrehany. Ka rahampitso alina ary e, amin'ny sivy alina manomboka ny fotoanantsika dia mino aho fa ho avy ianao. Fiderana ranoray a, fankasitrahana tena hoe ho hitanao izany hoe fiderana ho ataontsika anatin'izany vavaka izany dia Manita anao ny fandaharana Andramoka Izao a, ny Aky Radio ary ny mpikambana tanatin'ny groupe izay maharesy a, miaraka aminay mivady. Dia mahereza, rahampitso ny fotoanantsika, vita izany ny fotoam-bavakintsika rahampitso sabata, dia miomankomana isika, dia rahampitso na dia tsy misy aza ny alim-bavaka, ny vavaka avy isaky ny sabotsy alina, rahampitso a, hisy miavaka fotsiny entintsika hiderana an'Andriamanitra, fotoana ifanomezantsika rahampitso amin'ny sivy alina, sabotsy a, dimy desambra, fandaharana Andramoka Izao a, andramo fa tsara, andramoka izao fa tsara Jehovah. Haleloia Amen.